Suini faite la vcea ma TV, am nizo ura si futon na izo, am panazana yan kiunu anasakono, an alkani fampane lambo vau. Dorina ni fiți papitukisa ni guvernement a țină unghi, mverna injae ni feu am ni meti anunganana ni broma arci, eu anivu ni anten mira pijenen, nendindin makaske iza injire nu entini vula ravuav si tiri rakutorson, atunat niti fanadea din Haiti. Mandeha feo teo anivon'ny antenimiera-pirenena ny androdanana ny boromaharitra taorian'ny tsy fahombiazan'ny fitsipaham-pitokisana ny governemanta tsy kristian. Amin'izao fotoana izao dia miamafy io feo io. Raha nanontaniana mikasika ny fikonokononana fanonganana boromaharitra io ny depiteny midongy atsimo dia toy izao no nambarany. Zaho aloha eto dia tsy mahare loharanom-baovao na avy aminareo mpanao gazety na avy amin'ny message tonga eo amiko ao amin'ny service ny ny assemblée nationale fa izay vaovao ety amiko a dia ny député de Madagascar Fampiaraba amin'ny filoham-pirenena izay ny vaovao misy ety amiko amin'izao ny fiangonan'ireo député ho tonga andeha hiarahaba ny filoham-pirenena malagasy izay ny vaovao ankoatran'izay tsy dia tsy mandre vaovao. Ny depiten'ny boriboritany fahadimy Naivra Olodinina izay anisany nanao sinoa ny fitsipaham-pitokisana dia nahitsy ny nambarany sarotra ny andravan'ny boromaharitra hoy izy. Mbola manana ny maro anisa eo anivon'ny antenimiera-pirenena ny filohan'ny ity andrim-panjakana ity Kristina Razanamahasoa. Samy teny eto a telo ambin'ny folo taona ny arahako tamin'ny filohan'Aratoelina fa tsy filohan'Aratoelina nanaovana motion de censure tsy nisy motion d'empêchement fa ministre sasany ka ny tiako tenenina hoe sarotra be zany andrafa-bogo pego manao zany raisonao fotsiny telopolo amin'nyzato taona izy sony azo tao gouvernement tsipahana dimy amin'nyzato fotsiny zany izy tao feno dimy amin'nyzato dia tego a satria cinquième moa sisa dimy masina fa rehefa ny teny discipline de parti hoe mbola tsy mety ny andravanan'io gouvernement io a filoham-pirenena mametraka dia izy manala dia izy tongoko ny soniako tsy mamenatra zany raisiko mahatsiny a dia raisiko ny tsiny a fa mampika barera pitsony dia miala tsiny a sabotsy efa mipabary fa nisy ny tompo ka nytika an'izay a raharahamatompo Kristina Razanamahasoa mbola masorite izy ao mbola masoritera ny pombany propiry manao io fa le azo vimitanareo le hoe androaly le olona atimy kapitso l'olona remba raha ny voalaza ny lalam-pandrenana dia indro mivory ara-potoana ny antenimiera manomboka ny volana mey voalohany ary ny volana oktobra ny faharoa. Andrasana araka izany raha toa isy ny fiantsoana fivoriana tsy ara-potoana eo anivo ny ho antenimiera io. Tsy mbola tapa-kevitra ny anovan'ny praiministra ny filohan'ny repoblika matotsina omby ny fitsipaham-pitokisana teo anivon'ny antenimiera-pirenena hoy ny filohan'ny tamami samihary florio laza ihany koa ity mpanao politika ity fa nisy ny fanitsahana lalam-pandrenana nataon'ny boromaharitry ny antenimiera-pirenena natao anatin'ny raharaha fitsipaham-pitokisan'ny governemanta iny fanazavana ny zava-misy teo anivon'ny assemblée nationale dia sur le plan technique sy juridique ny torakazy a de eo aloha ny hitany tamami fa misy ny fanitsakitsahana lalam-pandrenana nataony bropermanant amin'ny motion de censure igny tsy voalapatra amin'iny ako satria article 103 moa milaza amin'iny amin'ny lalam-pandrenana tsy voalapatra amin'iny zahay fa ny azoko resahana de hoe raha izay motion de censure zay ny resahana amin'ny fanalana PM io any prerogative tanteraka ny filohan'ny repoblika manala ny premier ministre ka raha echeka moa zany iny a dia aminay iveriko fa hoe iverinay fa ny filohan'ny repoblika mihitsy na mbola tsy tapa-kevitra hanala azy fa raha ny voalazan'ny lalam-pandrenana article 54 alinéa 2 de lazainy io a alinéa 2 ny lalam-pandrenana io fa le président de la république met fin aux fonctions du premier ministre soit sur la présentation de la démission du par celui de la démission du gouvernement mazava zany fa tsametraka démission ny premier ministre araka le voalazany le article 54 alinéa 2 to dia azo jerena tsara ihany koa ne ny faute grave ny premier ministre
Satria voarazana lampandrenana io. Azo jerena ihany koa ny défaillance manifeste ny premier ministre. Mbola voarazana lampandrenana koa io. Ka aminay zany, raha te hanala ny premier ministre ny filohan'ny repoblika, dia tsy miandry ny consentement any assemblée nationale akory izy. Araka ny teneniko teo hoe aka ohatra ako raha iny incident diplomatie nataony ny ministre ny affaires étrangères tamin'ny taona lasa iny tany New York tamin'iny latsabato teo anivon'ny OTAN igny renany hoe raha ny logika amin'ireny inona atao hoe incident diplomatie grave ahoana moa ny ministre no tsy afaka irendre compte ny tsy fandray ny premier ministre sy ny ministre satria ny premier ministre no chef de l'administration araky milazana lampandrenana zany hoe olona io izy nandefa n'io tany reny zao de faute grave reny dao any koa ny défaillance manifeste voalazana lampandrenana article 65 io le chef de gouvernement le garant de l'application de la loi izany hoe azo jerena zany nyfa nitsakisana lampandrenana nataon'izany premier ministre zany matetika mbo tsika lay mpanahary fa mandeha ny raha de ny filohan'ny repoblika no everina fa matetiky ny foana voatena amin'ny fanitsakisana lampandrenana iza lay nyteneniko tao hoe ny garant any fampiarana ny lalàna de ny premier ministre. Iova birao fiasana ny sampandraharaha ny fitsinjaram-pahefana tsy mitovy hevitra nefa ny lehibe eo anivon'ny ministera ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana ary ireo mpiasan'ny fitsinjaram-pahefana mikasika io fanadihadiana. Fa notarininona ny teanova birao hiasana ireo lehibe eo anivon'ny fitsinjaram-pahefana raha tao anatin'ny 20 taona tao amin'ny rihana ambany indrindra amin'ny tranon'ny ministera ny asabavetsy etsy anosy no nisy ity sampandraharaha eo anivon'ny ministera ny atitany ity. Amin'izao fotoana izao mieritreritra ny amindra aingana ny birao iasan'ireo mpiasa anjatony ny lehibe ambonjy eo anivon'ity ministera ity. Nambaran'ireo mpiasa fa tsy nisy ny fandroana nataon'ny ministeran'ny asa vaventy tompony ity tranom-panjakana ity ary na iary ireo mpiasa amin'izao fanapa-kevitra izao ny fiovana birao fiasana na ia voalohany apetraka ireo mpiasa ny fahaterenin'ny trano amindrana azy ireo faharomana ihany koa ireo mpiasa sao sanatria tsy toy intsony ny fifanarahana fanofanantrano amin'ny tsy miankina rehefa miova ny ministra nanao ny fifanarahana fampanofanantrano. Voalaza fa amindrana ny mpiasa eo anivon'ny sekretaram-panjakana mididin'ny tanàna vaovao sy ny trano fonenana ny birao ny fitsinjaram-pahefana etsy anosy ary iverin'ireo mpiasa ny fitsinjaram-pahefana fa tokony ireto farany no omena birao iny ampefloa ary efa miahiary ireo mpiasa ny fitsinjaram-pahefana zao dia misy tanjona hafa ao anatin'ity famindrana birao ity. Ho an'ireo mpiasa tsy tanteraka ny tena fitsinjaram-pahefana eo anivon'ny departementan'izy ireo tsy nohenoina ny feon'ireo mpiasa tamin'ny tiraray ity tsindry no misy ary nambara fa tsy maintsy atao anatin'ny fotoana aingana ny fifondrana birao iny ampefiloa andrasana ny toy ny tiraray ity. Mitondra fanazavana mikasika ilay fitakiana famerenam-bola ny famatsiana nomena ireo sampandraharam-panjakana samihafa ao anatin'ny fanatanterahana ny tetikasa niarahana tamin'izy ireo ny tahirim-bola ny firenena mikambana ho an'ny zaza na ny UNICEF izay tsikaritra fa nisy ny fandanim-bola izay tsy nifanarahana akory natao na depense ineligible tsy ampiova ny fiaramiasa eo amin'ny UNICEF sy Madagasikara nefa izany raha ny fanazavana vo miara-miasa amin'ny governemanta malagasy entina ampiroboroboana sy ananan'ny ankizy ho avy mamiratra ny UNICEF ary misy ny ezaka maro tanterahan'izy ireo entina natanterahana ireo fandarana samaro izay erahana amin'ny fanjakana malagasy mamatsy vola andreo mpiara-mombonantoka na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana ny UNICEF. Nambaran'ny UNICEF atao anatin'ny fanambarana nataon'izy ireo androany fa ireo famatsiam-bola ataon'ireo dia efa voafaritra ao anaty drafitr'asa mazava na ihany koa nampiasaina tamin'ny tetikasa tsy ny fanarahana ilay vola azo avy amin'ny UNICEF dia tokony averina amin'izy ireo ary izy ireo indray no mamerina mamatsy avy eo. Tao anatin'ny fanambarana nataon'ny UNICEF ihany koa no nanamariany fa ny fitsiriana natao tamin'ny taona 2022 no nahitana fa misy ministera maro no mbola tsy nampiasa ilay vola na ihany koa tsy nalany izany na ihany koa nampiasany vola tamin'ny zavatra tsy nofaritana ampiasana azy
ka fepetra izay manaraka ny lalàna ny tokony amerenana izany any amin'ny UNICEF. Ny UNICEF dia maneho hatrany ny fahavononany amin'ny fiaramiasa amin'ny fanjakana malagasy ary vonona hatrany anoana ny mpiaramombonantoka mba tsy hisy ankizy adino eto Madagasikara fa hisitraka ny zony izay tanjona goavan'ny UNICEF. Raha tsy hatrany mandavataona ny lalana RT18 miazo ny distrika ny Midongy Atsimo, sahirana arak'izany ity distrika ity indrindra rehefa fotoam-pahavaratra. Miantso ny tokony hanamboarana ny lalana RT18 ny solombavam-bahoaka Retsanga Brion de Loge, Volaravoavy sy Tsirakotorsan. Manamafy ny antso amin'ny tokony hanamboarana ny lalana RT18 ny solombavam-bahoaka ny Midongy Atsimo Retsanga Brion de Loge, nambarany fa sarotra ny idiranao Midongy Atsimo ary zary mitokamonina ity distrika ity noho ny faharatsian'ny RT18 io indrindra amin'izao fotoana fahavaratra izao. Viena no amboarina ny route nationale temporaire 18. Atreto mbola tsy misy. Tena manao antsoavo ao tompilasy tompovavy fa tsy mora zany vahoaka ho anatin'ikizy. Raha mampita isika faritra atsimon'i Madagasikara zay misy ny kere, raha izy kere tsy misy sakafo, misy automobily 4x4 tonga eo aminy, zany hoe misy lalana ao aminy. Fa raha ny distrika ny Midongy Atsimo be fotaka atsimo misy kere, misy mosary eo, tonga de maty le olona satria tsisy olona amontsy azy, tsisy na bisikleta na moto na automobily tsy tonga. Ka izay no mahatonga azy hoe mosary mitarika eo amin'ny fahafatesana azy io. Ary amin'izao fotoana izao ny tenanay miaraka amin'ny gouvernorat ny faritra atsimo atsinanana, ny gouvernorat satria misy ny engin tombontsoan'ny faritra io amin'ny distrika 5 io dia mampiasa ny bulldozer izahay ala charge anay ny carburant. Ny député no mikarakara ny carburant hahatonga ny 28-29 km vol d'oiseau ho vita avy eo Bevao makany Lavarady. Ary amin'izao fotoana izao dia efa miroso ny fanamboarana azy, ka mpahafantarina antsika zany ratsy ny manao asa tsy hitandrafoza. Nambarany solombavam-bahoaka Retsanga Brion de Loge fa ilaina ny fifanomezan-tanana amin'ny fanamboarana ny lalana RT18 io. Omeo ny carburant, misy engin ao, misy niveleuse ao, misy pelle ao, misy compacteur ao, misy chargeur ao. Dia ino no alefaso aty amin'ny député toy izay nanaovako azy? Zaho efa nanao an'izany na vitatra amin'ny antsasany ary mbola mipetraka tsara io lalana io izay vitako niaraka tamin'ny région amin'ny gouvernorat faritra io amin'ny fampiasana engin hatramin'izao. Fa le tsy natao zany io tena mampitomany io. Ka io ny sosokevitra omeko a, aza miandro hoe ity misy grand travaux, ity misy entreprise anao azy, ity misy financement goavana, vontseo aloha i Midongy Atsimo amin'izay possibilité ananantsika io. Fa raha tsy zany tena tsy misy zavatra azo atao anatin'ny distrika ny Midongy Atsimo. Raha ny fantatra dia miakabidy ireo vokatra PPN ao anatin'ny distrika ny Midongy Atsimo. 700 ariary isaky ny kilao no saran-dalana hitondran'ireo fiara-pitatitra ny entana miazo ity distrika ity izay tena saro-dalana. Ny lamina mikasika ny fitsinjarana ny fisotron-dronono ho an'ireo mpiasam-panjakana efa misotro ronono no arahintsika ato anatin'ity tady vaovao ity. Jemy Maradanela sy Mamy Rasoanefa. Manomboka ny talata 15 janoary izao ny fandraisana ny fisotron-dronono ho an'ny eto Antananarivo an'ireo mpiasam-panjakana efa misotro ronono eo anivon'ireo perception principale ny trésorerie municipale d'Antananarivo, ni trésorerie ministérielle chargée de la fonction publique ary ni trésorerie principale intercommunale. Ka ny mefara amin'ny aotra ray roa no manomboka azy ny talata 15 janoary io. Ny mefara amin'ny 3-5 kosa dia ny alarobia 15 janoary no mandray izy ireo. Ny mefara amin'ny 4-7 ny alakamisy 18 janoary no mandray. Ny mefara amin'ny A, B, C, D, E ny zoma 13 janoary no mandray. Manomboka ny alatsinainy 15 janoary kosa no mandray ireo izay mitondra procuration sy ireo taraiky. Ho an'ny fitsinjarana pension eny amin'ny PRI General Antananarivo kosa
sy ny resely jeneraly d'Antananarivo eny Antaninarenina ny mefara amin'ny aotra ray roa telo efatra dia ny talata fahafolo ny volana janoary izy ireo no mandray ny mefara amin'ny dimy enina fito valo sivy ny alarobia faraiky ambin'ny folo ny volana janoary izy ireo no mandray ny mefara amin'ny a b c d e ny alakamisy faharoa ambin'ny folo ny volana janoary ny mandray manomboka ny zoma fa telo ambin'ny folo ny volana janoary kosa no mandray ireo izay mitondra procuration sy ireo taraiky tsy miova kosa ny fitsinjarana ny laharana ho an'ny faritra hafa fa ny daty fanombohan'ny fizarana no mety hafa marina fa oriny ny tety andro dia afaka ilaina amin'ny fotoana rehetra ny pension ho an'ireo izay tsy nahazo izany tamin'ny andro voatondro andraisan'ny fisotrondronono atomboka amin'ny fomba ofisialy ny 5/10 janoary izao an'ny seranandavitra ilaka est any amin'ny distrika ny vatomandry ny taompambolekazo 2020 velaratany ny mirefy 100 hektara no volena amin'izany etsy andanin'izany dia isy ihany koa ny fambolekazo any amin'ny faritra hafa mba hahafahana misahana velaratany midadasika dia isy ny fampiasana drone araka ny tapika nandritra ny filankevitry ny minisitra farany teo natao indrindra atrehana ny fahampitehan'ny alan'ny Madagasikara izao hetsika izao tao anatin'ny folo taona tokoa dia teo amin'ny 5 hektara isan-taona teo ny ala ringana teto amin'ny nosy izany hoe manodidina ny 1.7 ala tanjon'ny fitondram-panjakana amin'izao ny amboly hazo 5 sirahetsy hektara isan-taona miara-miasa amin'ireo tantsaha maro manerana ny nosy ny mpitsabo nentim-paharazana fitirama amin'ireo zava-maniry ilain'izy ireo izay maro karazany isan'ny nivinan'izy ireo amin'n'ity taona ity ny anitatra ny masovoy misy azy ireo entina hanampiana ireo mpiarabelona Jemy Maradanela sy Mandrasoana efa fitsaboana nentim-paharazana amin'ny alalan'ny fampiasana zava-maniry ary tsy mampiasa akora simika na fandidina ny fitsaboana ataon'ny fitirama miara-miasa amin'ny tantsaha izy ireo araka izany ahazoana ireo akora ilainy amin'ny zava-maniry ireo ary misy andrahaka manerana ny nosy izany fiara-miasa izany tiako manamarika fa miara-miasa amina tantsaha bidibe ny mpitsabona gasy fitirama anisan'izany ohatra ny geranium zay tafakatra hatrany amin'ny kely etseriary raha mora indrindra ny vidina geranium ray litre dia izany ray litra zany nefa tsy ampolina be dia be ka eo zavatra anankiray izay mahatonga n'izay resaka rehetrarehetra izay fa manodidina ny taona 2020 dia ny hoe tsara manamarika fa anisany miezaka hatrany ametraka tantara ary anoratra tantara eo anivon'izany fitsaboana nentim-paharazana no tsabo malagasy fitirama ireo aretina rehetra dia nahitana fanafany avokoa nandritry ny taona 2020 na diabety na prostate na tension na fibrome na kista na sinusite rehefa aretina tsy nety sitrana iezaka ametraka tantara ho an'ny firenena ny fitirama eo amin'ny lafiny fitsaboana nentim-paharazana ary tanjony amin'ity taona 2020 ity ny anitatra ny masoivo eto Madagasikara ahitana zany mitsabo malagasy fitirama zany akofokoa 67 anosizato itosy ambokoa ivato merina vonsa botsina miana varadombo mangakely ambotro manjaka akadina tombo mahitsy a Manjakandriana Miaronarivo Moramanga Tsiromandity Antsohihy Manjanga Devosy Ambava Ambatolampy Antsirabe Ambositra Fianaratsoa Morondava Manakara Mananjary Toliara Faravangana Mananaravaratra Maroantsetra Fortofay Antsozorobe Mieritsetosika Ambatolazaka Ambilibe Tomasina Tanamakoho Tomasina Voromadinika Fenorivesta Ambanja Andapa Rivomamo midiky zany a ary mbola be dia be ireo mangataka fa noho ny eo ampelatanana moa zany a dia tsy afaka manambana tena izay fa isan'ny tanjona amin'ity taona 2020 tia ny anakafana andro masovoa amin'ireny mpangataka marobe ireny atreto efa misy 5/50 ny masovoan'ny fitirama miparitaka manerana ny nosy fito amin'ny sivifotsiny datsyarivo 2020 radio fanambarana dimy amby roapolo taona eo ambany fehiny pastera maiola mivady filoham-panorina ny fikambanana apokalipsy maneran-tany ho fankalazana ny 5/50 taona ny radio fanambarana dia izy fitaovavaka lehibe etsy amin'ny kôlizium de Madagasikara Antsonjombe sabotsy 7 janoary 2020 amin'nysivora maraina masanantsika malagasy rehetra-tsiakanavaka manerana nosy isika piaino sompanaraka ny radio fanambarana azadino azy kôlizium de Madagasikara Antsonjombe sabotsy 7 janoary 2020 Pour les fêtes, Batimax amène la magie chez vous. Profitez des réductions exceptionnelles sur tous les articles. Offre valable jusqu'au 15 janvier. Passez de joyeuses fêtes avec Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix.
Faritra isan'ny miaina amin'ny fahamainan'ny tany sy ny kereny tapany atsimonosiny. Misy fiatraikany eo amin'ny fiainan'ny mponina nefa izany. Ho antody ara ohatra dia milongatra ny fifindramonina vokatr'izany ahitana izany. Mikasika izay resaka fifindramonina izay no arahantsika ato anatin'ity fanadihadiana ity. Mirongatra izay tsy izy ny fifindramonina ho toliara noho ny ahitany sy ny kere vokatry ny fiovaovan'ny toetr'andro. Manampy trotraka ny tsy fisian'ny fandriam-pahalemana sy ny tsy fisian'ny azy. Manomboka sarotra ny fehizan'ny tranga rehetra izany, araka ny hevitry ny ben'ny tanàna ny toliara vita de décision. Le faripenan'ny mponina moa iarahantsika mahita tsy toliara rery fa eran'i Madagasikara iarahantsika mahita ny vao nanomboka zahay tamin'ny 2022 tafiditra ny COVID. Zay arety tsy teto Madagasikara ihany fa eran'izao tontolo izao dia nanomboka somary nanano sarotra ny fitantanana ny tanàna tamin'izay. Iarahantsika mahita nisy ny fiobohana, nisy ny fanatanterahana ny asa tanteraka. Le olona nomeny fanjakana fotoana tsy hanefana hetsa kanefa ny kômina miaina mihetsa. Tsara ho fantatsika fa ny kômina rehetra manerana Madagasikara dia tsy subvention omeny fanjakana fehibe fa 30 million d'ariary agnatin'ny ray taona ny subvention na io commune rurale na io commune urbaine. Manahaka anay zao 30 million d'ariary commune urbaine nefa misy commune rurale 4-7 fokontany 30 million d'ariary avao koa ny omeny. Nefa ny anay tsara lalantsika an'izany fa resaka fanadiovana tanàna tsy latsaky ny 30 million d'ariary par mois ny vola lanin'ny commune amin'io resaka fanadiovana tanàna io. De mikasika n'le zay aretina COVID zay dia anisany niteraka haseranana ho an'ny vahoaka fa indrindra ho an'ny commune urbaine. Iarahantsika mahita koa ny haitany zay nanaraka an'igny koa de tena sahira le vahoaka fa indrindra ty amin'ny faritra atsimo tsy voandroanitsika naharehan'izany fa hatsamin'ny nahatsiarovako tena aloha de fa henoko hoe kereny any androy. Na ataontsika hoe mamokatsy ny sasany ny any androy de kerena kere foana mosare dia iarahantsika mahita rehefa mosare le olo mitady hany hoaniny mitady sakafo de lomay amin'ny toerana zay afahany miaina manahaka atsika koa de ny avy any androy lomay aty amin'ny vily de rehefa tonga aty moa izy tsy hitako ny asa ataony fa de mitary posy mivarotro kapika mikapoaka manendy kapiky manao balahazo. Igny zany mba vola kely arivo fa afaka ampiasainy mitondra cycloposy de miamitombo le cycloposy nohon' zay olana zay. Ary regny olo regny dia manahira ny fitantanana ny mijery azy satria olo regny presque tsy résidé any anaty fokontany fa de mipetsapetsaka eny agnivo trottoira manao maloto eny agnivo trottoira de anjaranay kômina koa zany manentana an'iregny handeha hiditra any anaty fokontany satria na ny vola agny fany tsagno tsy misy tsagno vondro raha malala tsagno vondro kelikely eto zao fa telo aly efatraly isam-bolana ny ofany. Isan'ny vahaolana mahomby ary tsy azo hidivirana amin'ny fampandrosoana ny faritra atsimo andrefana iny narosonyity olom-panjakana ity ny fampiodonana ny bazy toliara. Amiko ny asa fampandrosoana asa ho an'ny vahoaka amiko tsisy problema zay ary mahabe ny tanànahy de efa nampidiriko anaty PDU ny resaka porony tokony hisy an'io bazy toliara io fa tafiditra ao anatin'ny plan d'urbanisme ny commune zany. Dikan'izay laha amiko manokana zaho tsy misakana ny fisian'ny bazy satria hojerentsika ny tombontsoan'ny vahoaka antsika le raha mahita fa tena mbola lavitra ezaka le fampandrosoana. Io menemenegnana amin'izao le olo mivarotra eny ambony trottoira tsy atolea reto avao fa eran'ny Madagasikara feno tsy sitrapony le olo fa tsy hitany atao. Mianatsy eny amin'ny université le olo tafita mana lisansy mana doctorat ho aiza ary hiasa aiza de mandeha mivarotsy mitsena efa voafetsa fa mitombo ny olo de farany mandeha mivarotsy eny amin'ny sisiny le olo te hisakafo de fa manino ary raha mba misy orinasa mba mipetsaka ohatran'izany mba hijerena ny sasany mba zany hoe mba mihena kosa le olana eo amin'le
le tanora sy le mpiarabelona ataoko angamba amiko raha zaho manokana na anontaniana dia misokatra androany ny base tuliara mba hahafahan'le olo misitraka ny tombontsoany. Nampiseho ny fahavononany ny anio ireo tetika sa fanatsarana ny fiainan'ny mponina ao aminy moa ny commune toliara. Ireo olona avy amin'ny morotsiraka tsy amin'ny toliara moa no ankamaroany ireo mpifindramonina. Tsy manda saingy tsy ny vonina amin'ny fandraisana azy ireo anefa ny tanàna hoy ny solombavam-bahoaka ny toliara voalohany Jean Rabeady. Notsindriny ny tokony ametrahana laharam-pahamehana amin'ny fanomezana vana ireo tetika asa lehibe toy ny base toliara. Manatombona la toliara satria efa misy ny any Fort Dauphin KMM, misy ny Ambatovia. Ino ny lafitsaran'ireo? Fantatsika ny lafitsarany ho an'ny toekarena malagasy. Misy lafiratsiny, izay lafiratsiny izay a no tokony tsandrahana zay. Zay lafisoana zay a développena zay a mba ho ambonimbony kokoa. Ataoko angamba any amin'ny code minier zay rehetra natao no hamaritra an'izay rehetrarehetra zay. Mbola processus zany. Marina fa nahazo permis environnemental izy, permis d'exploitation izy, permis de l'eau izy. Atsika amin'izao fotoana zao te hanova lay code minier. Any no heveriko no hamaritra bebe kokoa zay base toliara zay. Na toliara mihitsiny, toliara ne andalovan'ilay tetikasa. Fa lay base toliara any amin'ny toliara deux no tena misy an'ilay fitsandrahana. Ka zay a heveriko misy fihaonana be dia be. Ny olobe an-tanàna, ny hazomanga, ny mpanjaharaha, ino ny tompon'ny mpanjaharaha eto amin'ny toerana. Marina fa nanao ezaka be dia be base toliara na mpianatra an'ireny ankizy ireny satria zay ny filain'ilay tanàna. Hoe rehefa tonga base miasa miandro anankiray, misy tanoran'ny toliara ve miasa ao amin'ny base. Efa ny anticipé an'izay izy a isaorana zavatra izay. Fa tsy ihany be dia be no tokony hampetsany base mazava tsara tena izikiziny androany. Hoe ino ny tombony ho an'ny toliara zay andalovan'ny tetikasa. Mahavelom-bolo ity solombavam-bahoaka ity ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana ho an'ny faritra atsimo andrefana amin'ity taona 2023 ity. Raha tsy hitanisa afa-tsy ny fanamboarana ny lalam-pirenena 45 ny tetezan'ny mangoky mampitoy ny menabe sy atsimo andrefana ary ny tetikasa fampandrosoana PTSO vatsiny ny bady vola. Ireo vaovao tapatapany havetrany, lehilahy iray no namoiny ainy hevokatry ny loza mpifamoivozana izay nitranga tany Atsivolanana kaominina Tsarabary Omaly. Nanatanteraka hazakazaka faobe izay nantsoina hoe crosse de nouvel an ireo zandary miasa ho toliara. Ho fanohizana ny asa fanatsarana ny fotodrafitrasan'ny lalana ny amin'ny rokady arivo dia hisy lamina ara-pifamoivozana petraka manomboka eo amin'ny rond-point amoronakona ka hatreo amin'ny rond-point Ambohimahitsy ny 6 janoary ka hatramin'ny 5 febroary izao. Amboarina ny lalana amin'ny ilany ankavanana ka ho amin'ny ilany ankavia avokoa ny vezivezin'ny fiara rehetra. Lehilahy iray izy no namony ainy vokatry ny lozam-pifamoivozana izay nitranga tany Antsivolanana kaominina Tsarabary Omaly. Maro ihany no anaratra rehefa nalefa notsaboina any amin'ny hôpitaly Tsarabary. Araka ny fampitam-baovao dia taksibosy iray nikasa ho an'ny voaimarany miarandoza ka zao nifara tamin'ny famoizana ain'olona izao. Atahorin'ny anafatesan'ny antsa tovavy 5 taona avy any Beampombo Manazary niasa taty Antananarivo ary Midimandry dia namibaiko ny anoka fanafanalejiana nijerena ny tena marina amin'ny antony nahafatesan'ny mpampanolalana ao Miarinarivo. Tsy azo ataony fandevenana raha tsy mivoaka ny valin'ny fanalejiana ora ny vaovao azo. Araka ny fitantaran'irenyilay ankizy dia miantso ny mpampiasa azy hoe tsy ianao zanakareo fa ody tsy mahita lalana satria tsy tamana ihany koa. Ankilany nefa ilay patrona nazava fa narary sepotra ilay ankizy vavy ary miantsonyireniny fa hoe marary ny zanakareo fa alefa ody akanjo izao maty izao. Lehilahy iray iantsoana hoe Rakotoavelo Gervais Fidelis na Fidelisa no namoahany zandarimarim-pirenena filazana fikaroana no ny alatra tamin'ny mpampiasa sy fanarota-pitokisana
ateraka tany Majanga tamin'ny taona 2018 izy vanatsirivo izy ary tany amin'ny fokotanjy Ankoalabe komuny sy distrika Nantala ny adresy nahitana azy farany. Nanateraka azakazaka faobe izay nantsoina hoe cross de nouvel an ireo zandary miasaotoliary izay nitarihany andriamatoa jeneraly komande ny fampiatitiny zandarmarie izany natao dia nanomezana risiko sy fahavononana hiatrika ny taona 2018 amin'ny fanatanterahana ny asa. Nikesa andraoka mpiasa miisa 8000 ny orinasa Amazon mba hampianana ny volalany raha nambaran'ny filokitantana. Tojo faseranana amin'ny resapolo izy ireo amin'izao fotoan'izao ka izay no antony ity fanapaha-kevitra ity. Raha somary niatokely ny tolon'ireo ben'ny tanàna 70 ao anatin'ny distrika ny Tsirimandidy noho ny fankalazana ny fetin'ny krismasy ny taom-baovao dia niverina nidina an-dalambe indray izy ireo androany. Mitoy ny tolona ho an'ireo ben'ny tanàna 70 ao anatin'ny distrika ny Tsirimandidy niverina nidina an-dalambe indray izy ireo androany nitaky ny fanesorana ny prefe ao Tsirimandidy noho ny fakana vola tsy ara-drariny amin'ireo mponina. Ny hetsika moa efa mitohy foana rehefa tsisy fandraisana andraikitra ary izay ny zavatra mampanahelo anay hoe olona ray a no problema ny fanjakana, olona ray ho a izay ny problema anombanany izany hoe kômina 24 kômina ao anatin'ny fitondram-panjakana izay manohana amin'ny président izay no sombaina. Ka eto izahay a dia mbola mitodika aminao andriamatoa président ary ity tsy vita mora intsony a fa tsy maintsy manao hatrany farany izahay a maksimum mihitsiny a mitomby isan'andro ny vahoaka tompoko isaky ny manao hetsika izahay a dia vahoaka ary farany a vahoaka tsy tambisaina intsony ny hipetraka eto raha izay mampety azy. No mafisin'ireo ben'ny tanàna fa ny governora manampy ny kômina indray no enjehan'ny sasany. Voalohany indrindra aloha izahay resaka governera izany mbola tsisy mpitondra teto amin'ity bongilava ity na nitondra n'ity bongilava ity akoatran'io governera io. Maromaro ny chef de région fandimby teo a fa ty governera ty izany anisan'ny tena nanao fampandrosoana izay tenenin' zareo hoe tsy nampandroso. Tapina ny masony, tapina ny masony satria ireo kômina rehetrarehetra ao anatin'ny champ de mer dia ampian'ny governera daholy amin'ny fanaovana fotodrafitratra. Raha tsy teny fotsiny a iole lapan'ny fatra tony pave izay natao tony a tena zavatra goavana ny lalan'ny feno rivo be izany, izany hoe mini tapenana ny masony eto Tsirimandidy a tsy hahafahan'ny olona tsy resaka. Ny anay izany mazava be, ny anay a ny vahoaka ny patron anay, vahoaka ny patron anay ny tarain'ireo olona eo angalany prefet vola be tsisy kitansa. Efa any aminareo miprofo tamin'ny nangalana an'le nalasenyletsy iny a mijaly ny vahoaka anay, ireo ny patron anay ireo dia zay zavatra marary andreo marary anay ka izay tsy anaiky mihitsy atreto. Mazava tsara mihitsy ngamby izay resaka governora ny anay a tsotra ny ipetrahanay ben'ny tanàna ampandrosony kômina ka izay olona na iza ny iza ka vonona hiaraka ampandrosanay ny kômina dia raisina an-tanandro tompoko. Naneho ny alahelony ihany koa ireo tatsamy velona amin'ny sopina omby izay anjadian'ny tsirary ny amin'ny fakana vola amin'izy ireo. Fa ny ato bongolava sody mihevitsy miantso ny andriamatoa filoham-pirenena Iandry Rajoelina, miantso ny prime ministra izahay mpiompy ato bongolava satria lasa mihoa-papa ny volalay prefeto izay tsy ombin-doha mampikaikaika ny vahoaka aty. Ka eto izahay a manao fagnambarana izao tompoko fa tsy izahay tsy te handoa vola fa vola tsy misy kitansy ka volan'olombitsy ataondreo amposon'ireo no maharary anay fa raha vola nisy kitansy nampandrosony kômina ny e de ny faly izahay vahoaka. Nanamafy ireo ben'ny tanàna fa itoy ny hetsika ary ia mafy kokoa hatrany mandra-pialan'ny prefet. Voatezy nankisaka aty amin'ny volana janoary taona 2020 ny fiadinany ho tompon-dakan'i Madagasikara 2020 eo amin'ny taranja tenisy sy ambony latabatra. Araka ny fanazavana nomen'ny filohan'ny federasiona dia noho ity taranja ity tsy maintsy lalaovina anaty kianja mitafo. Izao izy no fotoana mampalalaka ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Norbert Kotomalala. Taranja tsy maintsy lalaovina anaty kianja mitafo ny tenisy ambony latabatra hoy Jean Herle Andria Ambintso Arvelo filohan'ny federasiona noho izany dia voatery nikisaka ny taona 2020 ny fiadina tompon-daka Madagasikara noho ny fiaraha-miasa amin'ireo federasiona hafa. Ty moa izany nanankatonana an'le taoko lalaovana 2022 teo e
Raha antsika malala fa ny teny fiatavana tsy azo lalaovina raha tsy misy trano. Nefa ny trano dia tena teritery. Raha antsika mahita ireny afrobasikety, ny handball ihany koa ny hetsiketsika, CCCOI, somary ferifery ny fampiasana ny palais de sport. Iny fanamboarany samy fédération iny dia voatery tsy maintsy mikisaka lisy satria tsy maintsy jerena ihany koa raha ny fijerenareo hitanareo amin'izao zany any amin'ny 5,700 isan-jato ny mpilalao dia tena tanora eritrerony be mandrafitra azy, zany hoe tena mbola mpianatra any amin'ny collège sy any amin'ny lycée. Donc tsy maintsy mijery any izay ihany la fotoana mahavakansy. Dia izay zavatra izay zany no tsy maintsy nanakisahana azy ho amin'ity début janvier ity. Mbola mba matotototo kely ny artiste sy ny fédération sasany dia naharitra amin'izay. Fa tonga dia sady fanakatonany tia dia amin'ny volana février ray dia efa loavy ny taopy lalaovana telo amby roapolo sy roa arivo efa nyesisesy izany ny matsy ny resaka ny fédération zany tena resaka regroupement. Regroupement tena ohatra amin'ny fédération de championnat de Madagasikara le critérium izay ho an'ity taona ity. Ny fanetiketsehan'ny fotony dia tena ho raisin'ny section syndique. Mbola mitohy etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena moa ny fidinany tompo tahakan'ny Madagasikara ary tsy hifarina raha tsy nialahady izao. Tsy ivona fa mpilalao misy 5,700 avy amin'ny kliba 20 ao anatin'ny liky 7 nahatonga solotena amin'n'ity fifaninanam-pirenena ity. Karim Benzema no voafidin'ireo mpanao gazety ara-panatanjahantena frantsay ho mpilalao mendrika nandritra ny taom-pilalaovana 2020 sy 2020. Natolotra azy ny trofe UGSF Norbert Akotomalala. Fananompoka ny taona vaovao 13 sy 20 dia nisalotra mari-pakasitrahana manokana sady ilay mpilalao frantsay Karim Benzema. Taorian'ny nanompahany Ballon d'Or 2020 sy 2020 ny volana oktobra tamin'ny taondasa dia norombahany indray ny trofe UGSF. Ity mari-pakasitrahana ity dia atolotra ny mpanao fanatanjahantena frantsay mendrika indrindra ny taona 2020 sy 2020. Andihany voalohany ity trofe UGSF ity izay fikambanan'ireo mpanao gazety ara-panatanjahantena frantsay ao Frantsa no mikarakara azy. Ny 20 novambra hatramin'ny 13 desambra no nanaovan'ireo mpanao gazety 3 ny fifidianana ka ity lohalaharany Real Madrid ity no nanombaka izany. Teo amin'ny larana faharoa kosa no nisain'ny Kylian Mbappé. Teo amin'ny sokajy vehivavy dia ilay mpanao tennis frantsay Caroline Garcia no nahazo ny mari-pakasitrahana ary ny 15 de France kosa ny Equipe de l'année ary ny Fabien Galtier no mpanazatra mendrika ny taona 2020 sy 2020. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena iny ihany koa no entiko mamarana ny fampilalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Velomatompoko.